Yani taranza a pole kitra na zupa na sata vovo unekipa ni etana formasyo taurini fana paakif tuni pitantana izani ekluba izani metra rani izani nu itantana ani itana formasyo. Maintenant, manar nan tsombez na tam titona evatra mbin fosroa rifti, de fananompoka ny fanomanantena ny amin'ny fiatrehana ny toplelovana dia mbin fosady, ny ekipa ny tana formation. Nisy araka izany ny lalao ara-pirarahina ny katroany tamin'ny ekipa ny FCB ma Ambatsinandrana tany Carillon, tamin'izany no novahan'izy ireo mpandresy tamin'isa avivalony roa. Akoatra ireo mpilalao izay efa nandrafitra ny ekipa hatramin'izay dia maro ihany koa ireo mpilalao vaovao notsapaina tamin'ity fionana ity. Nandritra izany no nisehoan'ny Raniry voalohany amin'ny mampanazatra vaovao ny tana formation azy. Ho an'ity mpanazatra ity dia efa nampikoavana no apetrany, anisan'ireny ny ametraka ny tana formation amin'ny toerana tokony ho izy amin'ny tontolo ny baolina kitra malagasy. Voalohany izany aloha tsy hoe tsy tazana fa ninina mihitsy ny hoe na karikula kely aloha jerevana ny tokony ho atao ndraiky. Satria raha dia misesisesy ianao dia manjary tsy zavatra tsara hitanao intsony. Ndaisy ny tana formation atao na tana formation misy objectif ny fanarahana. Objectif zany dia anao zavatra tsara ny taona dimy ambin'ny folo sy roa arivo. Izay no dia natanjona ny fampiresahana eto tamin'ny tompona andraikitra. Ireo mpilalao hita eto dia misy mpilalao mbola tanora vaovao janona amin'ireo mpilalao ireo ihany ve sa mety mbola haka mpilalao hafa? Ny mpilalao vaovao aloha dia efa misy ny mpilalao vaovao maromaro ao testena fa ny tena marina izany dia zainy mampanazatra ny mpanazatra manamboatra dia mijery indrindrindra izy fa ny tena marina dia raha kely taona izy a azo amboarina tsara fa tsy dia zatra koa amin'ilay mpilalao efa tranainy efa zay vao plafone fa vonona moa ny tena matoana ndray ndraikitra mitondra ny avon'ny fotobolina Madagasikara ary indrindra fa tana formation. Marina fa ekipa maro teto Madagasikara no efa hananika ny traikefa ny tipana zaray ity raha tsy ilaza ankoatra ny FCBFS ny USCAFOOT ny ASADEMA. Ny alohan'ny lalao natao tany Carillon io dia nandeha nanafika tany sambavana indrindra ny tapa-bolana ny tana formation lalao rony nataony tamin'izany ka nivoan'ny mpandresy hatrany. Andrasan'ny mpankafiny baolina kitra hatrany ary araka izany ny mety fohivana sy ny fivoarana hoentin-draniry ho an'ity ekipa ity amin'ny taona ho avy.